Fandaranja bola kitra kosa indray ny sokajokony aloha no resantsika voalohany nidina hankianja iray ireo sokajokony ireo tamin'ity farany anandro ity. Rehefa aritraritra fotoana iray ela no nitrary ity fanonana ity dia ankehitriny ary dia niverina izany tamin'ity faran'ny herinandro ity ka teny amin'ny kianjan'ny Carillon no nanatanterahana ny fanonanana. Anisan'ny arahantsika ao anatin'ity fanatidiana ity nilalao an'ny Cheminot Madarella izay nikatroka tamin'ny BV resandry zareo BV roa no ray teo ihany koa ny BOA sy ny asuita izay nisaraka Tsahala roa no roa. Rehefa niatona andritra ny fotoana maharitraritra ny fidinana tompon-daka ny ligna analamanga eo amin'ny baolina kitra sokajokony dia niverina indray izany tamin'nyity farany herinandro ity ka nikianjan'ny Carillon no nandray ny lalao. Ity arahantsika mizara ity dia ny fiaonana teo amin'ny BV manao akanjo mena sy mainty sy ny Cheminot Madarella manao akanjo manga. Ny BV teto no nivoaka mpandresy tamin'ny isa roa no ray. Ny Cheminot no nanokatra ny isa tamin'ny alalan'ny penalty tafiditry lalaina rehefa nanao fahadisoana tao anatin'ny faritry ny 15 metatra ny vodilaharan'ny BV. Nitarika arainy ohatra ny Cheminot teo izay io isa ihany koa no nentin'ny rotota ny ala sasatra. Voananomboka dimy minitra monja ny fidirana faharoa dia toto afatrany ny fanafihana ho an'ny BV izay nahitana ireo mpilalao nampalaza azy fahiny itoan'ny roro tipe bonbon ary rado vokany nanao fahadisoana tao anatin'ny faritry ny 15 metatra ihany koa ny Cheminot sahala ny BV ny isa teo tamin'ny alalan'ny penalty ihany koa izay tafiditry jaona kely ray no ray ny isa. Taorian' izay dia ny famaliana ny fanafihana hatrany amin'ny minitra fahadimy amby fitopolo. Tao anatin'ny dimy amby folo minitra farany no nahatafiditra baolina iray faharoa ny BV tamin'ny alalan'ny Maharavo rehefa nisy tandrevaka sy fitavozavozana teo amin'ny vodilaharan'ny Cheminot. Tarika roa no ray indray teo ny BV izay tsy niova intsony io isa io ka nibatandry zareo ny fandresena. Teo amin'ny lalao faharoa kosa indray ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny fiaonana teo amin'ny BOA manao akanjo maitso sy ny asuita manao akanjo mavo. Nisaraka ady sahala roa no roa ny rotota tamin'nyity fiaonana ity. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia nasito no tena nifehin'ny lalao ary hita ho nana tompo zareo ihany koa napiditra baolina voalohany. Teo amin'ny fidirana faharoa kosa dia nanova tetika ady indray zareo BOA ka izy ireo indray no nifehin'ny lalao. Toy izao ireo vokatra hafa tamin'nyity fanonanana ho an'ny baolina kitra sokajokony ity izay nitanterahana teny Carillon. BV nandresy ny UAS Cheminot tamin'ny isa roa no ray. BOA sy ny asita nisaraka Tsahala roa no roa. Ny FTA sy ny Knapsa Sport ihany koa nisaraka Tsahala ray no ray. Ary ny SDM dia nandresy ny Maharaja tamin'ny isa mavesatra fito no telo.